Afa manomboko vitavita baka rô meliky tambagna tako agnatin'ny tragnonà akato ke zah rô andeha hody aminjeny ke afa mamoatra fogna raha tokony atanazy ke. Aa zany aky lahy e, nefa ndraiky zahy tegna mbola misy koragna tiako atao aminà davilao e. Koragna ino eky zany rô meliky nefa ndraiky rô zahy meky e andeha hagnaramaso raha tsabon'ny zaza be an-tragnonay eo akagny hoany. Mahakasiky zaza be an-tragnonao agny mitsy izy ikoragnako aminazy ty. Aa zy mô zany ary alefaso malakilaky basy e. Hitanà vadiky, magnanjao boka tany koragna. Zah zay koa fa nandinindiniky afa hampivôlagna araiky niarahantsika zay. Asa mbô fa hain'zany kanao edy na oui misy lalahy velany. Ma izy koa ny aminjany edy malôha tôtô la tegna mbola tsy nambarako zareo e izy koa fisianao edy. Mbola tsy nambarana zare. Asa ino raha mampavavy anah hivolagna aminjare hoe fa misy papakelinjare oto asa hoe anah hikatsika injare manambady. Ehe, tsy izany ndraiky Tôtô la fa raha jiaby baka mandeha am fotoagnany aby e, matoa izy mbola tsy nambarako zare dikan'izay mbola tsy fotoagnany agnambarako azy. Sady nahafatesan'ny papanjare kony mbola voa dimy tagno e, heky be ezakezany ko agnambara izy aminjare karaha amezanjare tsigny fô. Oh, hafa ela koa ny madame dimy tagno zany e, ary olo fa maty tsy hitsangako velogno oky izy efa namany ny maty agny fogna. Tsy haiko ino raha tokony ampisarotiny zany kanao aminjany, zah tsara tsy mahavelogno ry. Ia, haiko nenah tôtôla mahavelogno zah eo e, fa eo edy baka zanako fa le vavan'ny fiaraha-monigny koa raha mbo hitandremagna aminjany. Zany edy le tsy azoko aminao e, mivadibadiky karaha lela meo igny. Afatana fiarahamonigny koa fagnodiagna tsao ana io ambo tsy tia zah davilao e. Oa zalah tôtôl e! Ke mbola tana tsy tia ho anah fogna zah ze ke mididaka aminao atô mandraintsy heriva ialako zanako antragnonay ao akagny andeha aminao atô fogna. Mba fidifidiano hely zalah raha koragniny fa ndraiky zy mahazo ny tsy izy e! Ke le raha tana boka madame mafakamokamo zah e! Aveke koa ana io amo tsamba mbô diska maraindraigny etô tatitateky mipody akagny Nefa fiseko ze izy ko hen zany kanao ediny atsika ve magnano tragno raiky enah mbo tsy mivezivezy ekiny. Ary izy kofa magnanjany basy tsy magnino fa ivolagnike aminjare zany e, zah matoky fa efa tsy zany eky raha hampalahelo anao e. Ha, zany baka ny tegna tiako aminazy, tsy raha kena mbola te hagnova pejy hafa koa. Aziko ny madame raha tsara ho enao e. Izy koa magnano tragno roa i mampitombo depense iantohagna bazary etô iantohagna bazary akagny tsy hoe vola tsisy madame ô fa vola bazary alefa aminjareo agny izy ke i tokony efa mahavita raha hafa. Ya ô! Fa raha sakafo imbariko anah fogna rô Meliky, izy koa misy eto faringnesan-jare raha zany, zare koa magneky, miomàna anah fa atsika hipetraka aminay eo akagny. Boa, hipetraka aminareo anie ki. Magnino moa tsika izy ko raha ohatra mipetraka ato fo. Tragnonay bka ro meliky tsy sahy kialagna izy io ko nolavafo tam papako e! Iala ka zahay azovy edy olo hikarakara tragnonay io. Ary raha ohatra izy zany ko ampamindroagna ologno moa nagnino edy sady zany ko mbo volantsika manokagna e. Humm tragnonay malôha ro meliky tegna tsy ampamindroako olo zany e! Heky be zare sy kezany ko mipetraka ka. Tsy mitovy fikarakarako azy zah tompony ndraiky fikarakaran-jare tragno anah agny. Aiza lahy eh! Ia basy tsy magnino arahigny koragnanah zany zah basy hipetraka aminareo agny. Zany edy ny heky aminao eh! Sady antsika amizay kony mbô tsy magnofa tragno eh! Mbô helihely koa depense io zay namahay ho azy zay. Zao raha magnantsôvoka anah madamo ô. Isaoragna ndriky mbalôha Zagnahary afaka soamantsara BEPC igny zany ka tsika. Za boka kôfa nandinindiniky edy, aleo rô faragny nalagniny eke fampianaragna azy e. Satria boka izy eke ko mbola tohizagna koa, maromaro vôla miboaka amintsika. Ah, anah nivôlagna faragnina ake fianaragna zaza e. De ino aminjay raha tany amy tanagnantsika tô ô? Tegna tsara mihitsy fagnotiniagna anazy zany madamo e. Alefa manambady bako olo kofa mijanogno mianatra zany mbala ino koa. Magnino tsara be Stefan o! Zaza mbola 15 taogno ke andeha lefa nandeha nambady, anah tô moa raha lefa. Lefa defaka nanino ke? Dikazany doko olo jiaby magnandefa zanany manambady regny lefaka aby zany aminah. Ehe, tsisy resaka zany bôka moa, zy raha jiaby zany amin'ny lerany. Aiza kay zany ka tsika zay mbola tsy ampitagniky aminah ndeha lefa manambady? Zah malôha tegna miala tsiny aminah moa zah tsy midriky zany e! Sady haiky be saigny zanako io mbola tsy amizany mintsy. Iane saigny anazy na de tsy amizany fa raha i kôfa volagniny aminazy izy tsy maintsy mandeha fô. Tsy mety baka raha atana zegny rababany fa hitako anah hiboka eo am zanako am raha mbola tsy tokony hatany e! Zare zey rababany tokony raha fianaragna fogna aty lohanjare fa tsy vadiagna anazy zany. Eh! Fianaragna io kondro fandaniam-potoagna fagn e! Tsy mbô fahitanà moa vola aby nafaka tamintsika nandritra izy nampianarigny tamin'ny EPP igny? Ary tsy vitan'izany mbala eko vary amin'io tsy maintsy hifegny e! Mandeha telo daba isan-taogno. Na avy amin'izay izy nampianarigny tamin'ny CEG igny, lombolombony teo e! Ary hay be zika ko ampakarigny amin'ny lycée agny koa! Eto ke tsika fahita e! Veta! Zany baka mavao anah rababany. Anah tsamba mbô mitsinjo ny lavitry fa le ambany masonah fô. Ataovy agnaty saignina tsara rababany, zany ka tsika ze koa tafita, maromaro amin'ny vôlantsika niboaka zany le midriky amintsika eo amizany fotoagna. Hitanao baka izy ake zany, izy koa tafita. Ary izy koa tsy tafita ke, tsy lavo mantsilagna arô anah torogna poko. Raha eky aminah ody hevitry anah zany araho eh, sao de enao hifaty bonheur ake. Ary tsara ho enah koa ny ramamanay, olo ampanambadianagna zanakatsika io aka tsy olo galihaly, olo manandraha be eo am tanagna aketo. Heky izy manambady olo magnandregny mbo misimisy varigny ary ahazahoagna raha koa. Na ino rababa ny fandresen-dahatra tana zah amizany fa zah tsy resy nalahatra amizany e! Fa ny raha haiky zah zay io tsy maintsy ampianarina. Na zah reniny tsy nahavita fa nahatsapana an'igny edy ke! Manakôry tsara be izy tô iato baba ndraiky nina e! Ehe babanah fô kone anah zany alefany manambady hoy izy. Asa mbô tianao edy. Apa nino za tô etsike nare zany e za tô mbola tia hianatra na za ke fa saika hikoragna aminareo edy ke mankôry fanoratagna agnaragna anahy amy lycée agny. Hum zany edy izy e. Oa zanako ô, anay oa moa tsy ambova ndraiky disaka ke mifilanjalanjagna kitapo maraindraigny sy hariva i, ke mbala managna eritreritry hianatra fô. Hum hum za tô baba mbola mazoto ô. Ehe, zany edy rô raha tsy tiako e! Ake fogna nake magnano mazoto fa kôfa tonga agny, mahazo lôha ratsy amin'ôlo pôsitro agny, tsisy raha lagnazy eke! Aiza ke mahazo lôha ratsy amin'ôlo avy akagny eda za môlo tsy mandiniky ke hagnano raha magnanjany. Zaza i rababany ko mbola vognogno hianatra, ampianaro ô! Zao raha mbariko re roa mianaka e! Izy koa hevitry anah ady afa tsy miôva, za afa tsy nahavita mpianatra davelao aky! Erkan'igny ny vitako. Tsy haiko ianah madame managna vola manokagna ampianarana zaza io eh! Izy koa volanah de efa tsy tiako kitikitihiny ke mbala ampianarigna azy io eky! Tapitra eh! Tsisy ankoatran'igny eky raha volagniky. Oa Morena, raha mbo fa vita passe vent moa tragno to zala, karaha mbola mavomavo fo somary egny ndre za mizaha azy, tsy regny namora nivolagniny mama tegny papakelintsika ho avy eke zany. Anala ry koa tsy magnano aza be critique e fa igny fa izako magnano zy. Ah, za koa ndraiky tsy be critique amzy fa izy koa magnano io edy fanaovana ho azy ratsy eh! Ary enao iny ihany morela ho voasiaka zahavo fogna baka haiky aminazy regny araharahiny ndraiky fô io rô tsy manjary eh! Mpola ry za tsy tazona hagnarakarkareo eh! Sady papakely zay nya mô zovy loatra ke hajaigny. Hitanà baka izy fa papakely zany vadin'i mama mila hajaigny zany kony efa mitovy amin'ny iadantsika e. Ehe la ry oe iadana raiky fô zagny mô tsy iadako e. Aô ataovy zany fa baka izy morela ô. Ah zay vao tsika igny vo tonga atao ary tô ala tsara fogna izy koa tazanigny matsagna antegna baka isaka aligny fô mandeha atao amin'ny tsy hay miditry an-tragno igny vodimanga hely hany Aky izay ko za mandinidiniky azy tsy efa mahosihosy ny dianah eky. Mana tô ndriky la mbô mahita raha koragny eh! Zay fa alô aminjay tsika andeha hiditra an-tragno eh! Ary aiza ndraiky moa zaza aby regny eh! Oala ry ô! Oa Morela! Anah kony aza mihafahafa eky fa tonga de mantera fogna eh! Zay atao boka olo nampianarigny fahalalam-pomba izy koa tsy koragnigny mantotry eh eh magnantô eh mitsangagna fô fô izy ndraiky anah koa fa nenagna zany eh eh antotry antegna. Wala he, zaza regny mô katy sa tsy katy, io edy zala raha mampasiaka zah igny zay edy e! Anao edy Morela koa tsy handeha miala andalagna akeo fa tsy raha midadidagoasika ake karaha olo tsy handeha. Anah koa meky ndao e hitanah lalagna tsy amrôtro fa zah zao rodorodonin. Humm anao toa ndraiky nahay raha e sa ino raha namontsimontsy koa anah tato ho ato magnomeme teny maigny fogna. Ino koa moa raha mampignomignomigno anare tô avy agny e? Zio ko mamavy amina ry fogna e tsary lany raha koragniny izy aminaha agny. Vanjiny edy zany mamay izy fo nitarika izy te tsy haiko raha marombodrombotro izy aminakahy. Ha! Are zaza reto e! Are oe! Koa hazohazo ny tagnana reo i, ataoko mahazo ny raha tsara. Ary are reto moa raha nampianarigny amin'ny école tsisy rimbany mamo mahita olo tsy magname finaritra. Salama tompoko ô! Hum zaha le blog be io mampiara-peo amin'ologno fogna. Hum fa madigny hiragny edy avake aminjay mahay magnano raha magnanjany oa. Anare gny te raha ko tsy niragny tsara nahay raha nagnanigny. Mantera aminjay anareo e! Zay, fa tsy etalaviky baka koragna fa ale tonga de fampotsirigny amin'ny masomboanginy. Araka ny volagniko taminareo igny e, akagno za misy papakelinare ambadimbadika akagny, ary efa helahela koa niarahanay kay, izy io e, ndesiko amintsika tô izy key, ary eto koa za mitodika aminà ramose, izy reo e, zanako roa mianadahy nambariko anà le tiana hita be igny. Eh eh hazonigno amin'igny e, ary faly mahafantatra are koa, izy edy koragnan'i mamanare teo igny za tô babahelinareo e. Ary za tô tsy mila haja be na hoe voninahitry magnankory aby fô le fifagnajagna fô zany tiako ave manomboko masoandrony niany tsy de tiako zany re mihafahafa aminakaha ampitovia babanare niteraka anare tsy tokony za hikinenagna zany fa koragna atao mofa nandeha zany za fa sakavy magnatsipitsipy hanitra aminare. Hafa regny nare raha nikoragniny tegny zavavy sy zalahy eh, raha jiaby ske regny tsisy diso fa marigny aby, ary tandremo zah ke maharegny fitaraigna anazy mahakasike re, afa hainareo edy sazy fahazo regny zay oe zah fa tsy magnampody eky, ary zy manomboko lagnine maraigny efa mipetraka amintsika akato. Zany moa re lahy oe, anah tokony hamaly zany fa nare baka zokizoky kale. Matoa nasarombaka ny vôla igny ka na fa mekimeky ty hinenagna, valià feky. Hum za tô rô tsy mahay mikoragna e, valianà fogna zany niany. Anare kofa tsy hikoragna nda tohizo tambognanareo andakozigny akagny fa sao de anare nipoapoaky tefaka ake fogna. Efa niry le maty efa lolotolo ka fa karaha rano mandevy ake. Oa rô angalo baraka za. Olo geda be otreta anare re zalahy nahamaly koragnan'olo tsy he. Aza miagnatsiny zare madame ô mbola zaza baka izy re. Aiza koa moa zaza antilandrahanty bovondraha aby magnandre, indao anare mandeha andakozia akagno za. Aa ya ô allo Morela na karaha mbola mipetraka aky fogna. Ana indraiky la ry am fregnana zahy mbala hazo mafy aminaha na hitava fogna. Mahatsiaro latsatsaoka eky Zagnahary za zegny e, za ke olo tokony mbola niaigny tankilany ery Ada ndraiky ny nefa tamy Ada fô nandefa za zay nanambady ary za zay ô na izy koa mbola nianatra edy ohatry zay efa classe de terminale fa nagnano bac fô tsy zegny ndraiky ny niady izy koa mbola tohizana ny edy za zegny tsy maintsy manambady ho izy e fitiavana ery agnadila loatra feky baka zeto e. Mila ho andry dintegna toy e. Humm i ody raha tsy nomboky aminazy e ody avelao ody e afa magnano mitotoky andrimbagny koa. Aiza lahy e, ke tadiavinah hitodika aiza moa zah tô ô, tsy aviko ny torimasonah tô ko tsy mitodika andrimba tô e. Ary enah ndreky karaha mitsiky, ino moa raha mampitsiky anah aminzany? Sady raha hitako agnatin'ny tragno akato kony davelao e, zah fogna vesoko aminah, enah tsara vesoko aminah zany. Aiza zalahy isaka aligny tsary mbo mifampiresaka, voky efa mandry edy. Tsy vitan'izany zaho ny mbala minatahezagna koa. Raha tanà io ndraiky Davila fa manomboka tsy tiako e, tegna tsy tiako kony e. Mivolagna fogna anah ko mbola tsy tapa-kevitry mitokantragno tô misy kompidianiko kony amy ray aman-dreninao e. Oa Fredo lao zegny ke mora fa nampiakatra ana be magnani. Eh nampiakatra zaho e, heky be vadiagnan'olo jiaby tsy magnano ohatran'ny ntsika tô. Aô basy izy koa fa magnanjany edy ivoahagna raha tsy tianà zany e. Aa ivoaho edy kony ry nefa tsy miady aminaha. Fa ho za ndraiky Fredola, za io ndraiky mbô misy koragna tiako atao hely aminà. Ah, alefaso koragnanà zany. Anà ndraiky karaha mbôla masiaka zany niany rô tsy volagniko e. Eh rony, za tô tsy masiaka fô olo mafy fo volagnina fogna, anà mbala tsy zatra fogna aminà tô. Ah, ary zao izy e. Nagnino mô za ke izy kô mbôla mipody mianatra ndraiky e, anà ndraiky miantoky fianaragna anà. Houi! Nanankory tsara? Ah, za malôha tegna tsy miditry amizany Davela oe, izy koa mbala hampianatra anao sady lôhana omby roa zegny Davela tsy omby vilagny araiky zany edy raha ambarako anao e! Ary avy ake anao vôlagna hianatra zany, anao moa ndeha hianatra aiza? Aketo moa misy lycée aminà sa anà mbala mipody am C zéro? Ehe, tsy zany ndreky e tany koragna mô izy koa navôgno edy aminjany e tsika makitra pôhitra agny de agny e tsika mipetraka. Fa zao korakoragnina baka agny aminjay ny namanao fianaragna anà tsy zany moa? Ia sady agny mbô misy lycée zay ireo Fredola mbola tia hianatra e. Tia hianatra? Ary nagnino anah koa tia hianatra zany tsy nivôlagna ragny tam voalohany tam za nandeha nangalana tam papa nandriky reninah tagny nefa nagnontaniagnana tamin'igny akôry enah vogna handeha hanambady? Ia fikena avy enah zikegny andeha hitangitangalitika andeha hianatra zany koa zaho de zankely fahinah davelao ade. Zipo ka Fredola mbola maro raha tsy hainah. Zah baka tsy mivaky loha am raha tsy haiko zany fa ny raha haiko anah tagny nagneky ampahabemaso vogna hanambady zah ankoatran'izay efa tsisy point. Ehe izy koa fa za ndreky konne maragnanao azy tsy magnino e ambela feky izy zegny. Humm ambilao edy e! Sady tsy haiko na sy mala ino raha masintogna anah mbola andeha hianatra zany tsy hitanantsika zikey tsisy raha jaliagna agnatin'ny tragno akato e! Aomby misy, vola ko nefa tsy hay raha atao azy e! Mahazany madamona mipetraha tsara fa maro ko n'olo magniry place anah ambadimbadika agny e! Ahoa fa mivolagna edy zazakely zany e! Tsô baka anah hanegny amin'ny afarany. Manakory ma za ty Morela? Tsy efa lera mody aminjay? Sao de mibaka za takatra babanà ndraiky mamanà eto. Za zany efa mavozo. Ino ma raha mampataitaitry anah Mickaël? Tsisy be de mamako ndraiky papako zany loso ambanivolo agny. Hay, ambela ma! Manino ma raha zany tsy efa niteneninareo tsy efa ela taminakahy? Akory moa na zany, zare ko mbala volosiny tamin'ny moaligny e. Aa, zima zany, tsisy problème zany, basy za afaka mipetrapetraka aty elaela, sa manankory? Ana tô moa lefka, hipetraka elaela an'ino eke? Ana kofa voky matsagna fa mody edy. Sady ery mamako ndraiky papako tsy haiko aby lerany avy andre, ana hagnano hidokodoko ake hela, ma alena mody fogna e. Aiza koa ma olo nandeha tamin'ny omaly zany ka impody niany? Ana ma raha nanankory? Sa hoe ambanivolo nandehanan-jare zany marikitra? Eh izy ko ndraiky tsy marigny fa le fotoagna avy andre eo tô fa tsy haiko fa zegny raha mampivôlagna zah io e. Sady sosiko zany kone olo marigny zahay aketo maro makorôta azy, ze ko ambara andre eo ry mama vahiny tsy haka zaho e. Ewa basy, tsy manino zany fa allez za avy mikaly mantsana zay vao mody e. Za edy la ry tsy azonao atsofotro antragnonare zany fa sangisanginakahy fô koragna nataoko taminah igny. Sady za baka Emeline mbô tsy azonao amizany koa aminay ka kony tsisy olo gede e! Ana niany miditra antragnonay fogna alo anabaviko fokony akao e! Humm zah tsy mino zany e ary loso aiza fogna mamana ndreky papana. Wah zany tsisy raha atahorana Emeline zare loso nandeha nijotso ambanivohitra akagny alo hiditsika ao ah! Halako edy olo magnan'io e! Ary za boka ze zontozontomina marary kony tagnana zorozorontina io e! Ana boka rô andeha ndreky tsy andeha afangaronao e an ndre ô! Moh moh raha kiraron-jovy ngeda be tô Zagnahary e! Tô tsy ndraiky pointure sekanty eky mikôpagna aby tongotrinakahy agnatiny! Zahavo edy igny igny! Akôry la ry misy ôlo e aminare ka za rô hipôdy e! Ary tsy ndraiky mbô fa kiraron'i babanao eky maventy be! Lô nendramaty zahay ka tsisy mampiasa kiraro geda be magnani fa andraso ndraiky ndy zahavako asa zovy marigny izy tompony kiraro toy agny fa nao edy aza mihetsiketsika ekeo e! Moala ry oe ino moa tsy fahalalam-pomba be tô tonga de midriky fô avy agny tsisy fagnônkôgnagna. Hehehehe ah tsy nampoizinareo baka lera nidirako io avy tagny efa mahasaky misampisampy feo aby magnantô moa fiaignanareo izy kofa tsy eke edy ndreky niny Sady ino moa raha tokony hampavavy za agnatin'ny tragno toy ato, za ko mipetraka akato e. Iaona de izany, kôfa miditra an-tragno mila magnonkôgno fô zegny fahalalam-pomba. Za rô Morela tsy tia malo aminao e, fa raha angatahako fogna présentation-n'olo tompon'ny kiraro an-tany akao. Présentation n'ino moa tadiavinà, tsy efa mazava aminà moa samy fe be te igny. Ya, izy ko ndraiky tena fa mazava aminakahy e. Ary izy ko magnanjany mba sy atany alifasy tampimaso vale. Calme na valy fa zany mbola ho avy fô e. Hum, izy tô tamo raha mitsapola be magnanjany e. Eh, toa tsisy raha fa werawera fa ry zaho matoky mety fitian'olo avy Majunga zany. Fa regninà la ry rankoragn'ny valilahinà te igny e! Calme anà tsy mila taitetry fa manam-bôla valilahinà io. Ary avy ake nà tsy mila be resaka am papa ndraiky mama akagny fa mangina fogna. Okay, voarainy amin'igny. Fa izy edy e misy condition sao de fogna anarana bavy mihentankentagna. Ambarao edy condition-nà igny misy tandrignesagna azy e! Koa resaka vôla, valilahinà tompony e! Aoo, zima zany e! Ary za edy mba mangataka porofony hely edy zafady. Ha, anà ty tsy matoky nanakahy valy, ty ninà basy 100000 ty e! Oala he, 100000 e, tokony za miboaka bazary akagny efa mandifika edy e. Izy koa manandrano basy, ampiako 150 basy e! Ty e! Ah, mbô igny baka izy aminazy valy, izy avy ake aminjay baka mbô 250 mille izy mitambatra, zay fa ok nareo e, za hiala tsy haiko mô. Hehe, nalaky nagnova lela re zany. Ary ino mbola rirana helanana ty fa tsy kingiako. Calme tsy haiko mamama ty e! Hay, mbola nandamin-drano iza hitanao io? Za la ry zany kilifahinao e, manakory amizay mahazo miditra amizay moa za? Ah, nama aloha tena tsy mahazo miditra akagny e! Ohohoho! Kaiky moa izy olo tompony kiraro ity raha zamanay, anadahin'ny mamanay baka Majunga ao akagny zo akao e! Aleo feky antsika nitsangatsangana fô atao magnaraka koa. Zany moa zy tsy adika naniboaka avy tagny fa nizesizesy fô miteny Majunga tsy ampy helinao. Fa za niany ndraiky la ry kô entina mandeha mitsangatsangana za tsy magneky kô tsy vidianana raha. Draise, tsy olagna zany e! Allo, diavintsika lalagna e! Kena ze managna eritreritry andravagna tragnotsika tô rababany. Vola amintsika zeto moa mahampy agnamboarantsika azy io edy. Hoa madame ô, tô tsisy raha tahoragna, matoa zany vôlagna zany kô ndrô fa vita kontikonty aby raha jiaby e. Aô, tsôho baka le fa vita aravagna, sagnatria ny vava aminjegny ndraiky le hatsangagna tsy vita, eto ake tsika tô fa baraka e. Lofony, tsy ambava ny ratsy. Izy koa hinenagna madame mbô ataovy sagnatria ny vava hely fa tsy raha maiky hikapokapoko fô. Sady izy koa misy koa ny tsy fampian'ny vôla zany tsisy raha mampitotoko e, mbala magnome toky ravinanto. He be izay angatahagna tsy maintsy ahome fô. Aa anah moa mihevitry moa ravinantonah zegny ahefa fogna fangatahagna anah zany. Tsara ho hainah efa vita tamin'ny moletra igny vola amaizanay tsikazikey. Hozy anah o, adignanah moa koragna anazy tamin'izy tatô igny koa misy raha mampanahiragna baba mandehana aminah agny e hozy izy. Kena ze kezany moa hagnararaotra mbô mahaiza megnatr'ôlo ana iantilahy tô hagny. Oss! Tsara ho enina akory izy nivolagna zany te tsy nitiregny vôzogno e fa sitrapo nihinazy ary hegnamaso zany tsy mahavoky fa henaritin'ny tegna aminazy. Humm! Atavo ô! Sady za kony baban'i Davela ao am raha tana fa mitazogna fogna e! Satria boka am raha koragniky agnatin'ny tragno tô tsy ary tsy ahitana valiny fogna. Ia! Ahitako valiny! Noho ny amin'ino? Noho ny koragnana boka miala lalagna be ankamaroany. Sady raha matetiky koragniko aminà kone, za koa fa mivôlagna raha, aza soherigny. Araho fogna fa matetiky raha volagniky hampanjary antsika. Porofon'izany fogna e, ohatr'izay zany ka tsika ny mbola tsy nalefa nanambady, antsika zay rô mbola sasahiragna teto fogna e, nihodigny aby. Za boka fiaignantsika ze miaigny milamigny ary atao atoha fogna origny tragno vao io koa. He be mason'i lehy malaigny doko eh, menamena eh. Fa na de zany ndraiky baban'i Davela o, atsika tô tokony raha mividy lamasinam-bary adokontsika am tanagna tô. Amizay baka efa tsy mijaly eky olo am tanagnantsika tô mandeha mandisa vary. He, navy edy zany eh, afiziko izezany, raha koragninao za miala lalagna ankamaroagny za, ana te tsy ela hely nenagna vola horimagna tragno tsy ampy hoy zena, avy koa nake zany nenagna hivanga lamasinam-bary eke. Raha zay ndray kon raha baban'ny raha mbô mpitriky vola amintsika e! Raha ôhatra raha zany koa avy ekeko anie, olo jiaby mandeha mandisa vary amintsika re angalantsika vola, le vola azontsika akeo eky agnampiagna le ampelatagnagna agnamboarantsika tragno aminjegny, aminjany eky na fagnamboatra etage eky atsika e tsy tontohana. Ia heriny e za tsy voarognonao amizany fa nah tragno fogna velohondaharagna tsy dinihina firenjio avy agny andeha amitsika aketo fa hotrino Sady andrafitr'izy tsy haiko lesy teny ary mbola tsy agnatiny gasoil amin'izany. Hehe, ke vôlanah ndeha hitoritorika amin'ny fatin-draha magnanjany moa? Iza ve diranandro akia? Sady nandraiky hetrinay moa mbô fagnoharagna rababany. Zay koa no anah lalahy mahetra eh! Tsy haiko hoe asa ino roatra raha mampahetra anay. Vôla tsara hindesigny am-pasagny. Izy koa nagnanjany bôka tokony narena tagnaty ala tagny vôla jiaby nazonah tamy ravinantogny. Tsy raha mbola kajiana hely agnaty pôketranah izy amin'io tsary mialagna ambozogno eh! He bebeky io akafa mitambatra akao aby na hidy na hetry. Manantogna randraha mivôlagna zah fogna ma na i mbô tsy lavitry agnatiny eh! Ary mbô hafahafan'ologno koa. Magnanjany sy zany tany koragna madame kale ratsiratsindraha tsy ambarana arena mo tsy tia nandeha ta bazary tegna nafinegnanegnotra zah raha zany teo e satria antegna mo mbo olo ry mandreny am quartier misy antsika tô ato Indrindra indrindra moa zany ka tsika lasa te nagnano sababo moi zay raha tsy tiako moa fa zy moa zany nareninjare fa ke anah fô eky mahay raha tanazario eh de anjaranakah mampita hafitra aminah satria anah tsy tia. Ha! Kay zany raha natany zaza regny nandritra ny fotoagna tsy naha teo atsikany igny, izy amin'izy lahy tsy dia hele amam-bôlagna e fa dia efatr'andro efa narignesagna raha nagnanjany. Ma zaza regny hoana misy andro eh! Fa zare niany maloha izy koa avy ake tsy maintsy hitako maregny tsara lafika sofinjare niany. Fa izy ndraiky madamo hoana izy koa aloha ka asiaka zare agnontany ahy tsara maloha eh tsô ndraiky vandy na oe marigny en aby ka fiarahamonigny tô ô tsy ialan'olo mitia ndraiky malaigny. Ehe izy ke zegny efa marigny edy matoa izy efa nivolagnin'olo nagnanjany ary zare mô lôsogno ndraiky e! Moi raha sady niraiky lalahy te taminahy zany agnano sômaboly eh tsy haiko misy maty zany zare niany fô raiky vaiavy ndraiky nandeha nizaha resary za am lalabe oro nahagaga zah kony re tsy mifanojy eh nefa izy losogno hely naniditry. Za avy ta bazary avy tagny tsy raha nomba avy tam lalabe fa nomba tam lalagna araiky ambany igny mety zany donc tsy nahatako morela zany eh. Zay sady izy efa izy io miditry. Aa tegna tsara fahatongavagna mihitsy anazy kay Morila. Raha misy ino aky zany mama? Anapaka mipitraha lastekiny fa zany tsy vita ampitsanganagna aketo. Ya base ndre. Ao, fagnontaniagna voalohany Morila, azovy olo nampidirinareo tagnatin'ny tragno tato nandritra ny fotoagna tsy nahateza hay zay, azovy? Hum, afa zany edy le raha nahihiky igny edy eh, misy olo tia raha fatry aminay ao e toza izy ke zegny e, afa tonga ndre mipopitsofigny mamako raha jiaby. Ya, tsy mahita valy enah Morela o satria aby karaha zany marigny. Za afa nivolagna taminare tragno to za tsy ampidiragnologno. Moi mama tsy ndraiky mbô fa nahitako ravin-tsofigny anah zany. Eh tsy haiko Morela hoe ambilay ho agny mahito agny. Oa rô, asa zovy nivolagna taminare zahay kôfa tsy eke ampidiragna olo agnatin'ny tragno akato. Ary za matoky mety hôlo ampidirina ao agnatin'ny tragno zany izy lalalahy volagnin'olo aminahy isan-tetekeke regny. Ary efa mampitandrigny anah za Morela ho fa na izy koa bikibo, bikibo! Tsy mahatarimy anah za fa tsy maintsy ateriky amin'olo na bikibo anah ao agny anao. Anah kony mama mekimeky hasiaka fô tsy tengalaon'ny raha zio kony tsy za môla rio e namany maro mavôto aby re ndesiny amintsika akato. Zah baka tsy te hilala zany fa le harena ampiditry lalahy akato fogna ny haiky ary lario igny niany koa aveke atako mazatro zah tsara koa izy niany tô nda andrahona malaky kapoka andesiko tô sao de fogna aloha nageda be niany atrekitreki ke mirimba ke. Humm aô. Mama damonato ndraiky masiaky e, zaza fa geda be magnaniza lah ka le mbola sintomin-tsofigny fogna. Hum zah kony mbo ialana koa lalahy tô e! Izy ko mbola zah edy ray aman-dreny-jare niteraka zare, tsy maintsy magnan'io fagnanaovako azy. Ary izy ko mbola zah mamelogno zare, zare mbola tsy geda zany fa zaza fogna aminahy. Ambileko eto zah miambigny lario igny. Hum raha fa regniky zany tsy mety zah école hazonareo hiditry aka zany niany, ambilà zany de pody ndraiky amy tany naviako akagny. Oa zalahy madamo e! Anah toa moa raha mbala mandry fogna amin'ny andro efa matsiagna be i. Zah amin'io fa tsisy tany tsy takako eh fa jusque tagny tambiabo tagny zah keto anandriko mbala ampandriagna fogna. Zah tô moa mbara namandry, zah tokony tsy mandry moa ambony fandriagna fogna e. Zany edy baka heky be ko ny ron-dakozia kao aminjay mbala tsisy raha mitotra e. Eh marigny baka zany, sady ino moa raha mahameky anao amin'ny raha an-dakozia io agny, anao amin'io tsy raha olo andeha an-tanimbary. Oa zalahy, vaiavy tô moa raha nanakory ndraiky. Adignanà moa olo mpiasa tragnontsika regny mila mihinagna maraindraigny. Izy moa baban'i Davela tsy katô tsy maintsy voatery ampihinagna ologno regny fisaka maraindraigny, tsy ambahenjareo aky mihinagna an-tragnonjareo agny aloha ka andeha atô. Eh zalah vaiavy tokony tsy efa zany moa ny fagnarahagna alors ka zare hiasa tsy maintsy homagna amintsika tô. Asa fa dignanà fagnarahagna tamizigny efa aligny edy zare homagna an-tragnonjare. Ia, tsaroako ko ndraiky zigny e! Fa tsy mahafaty zala tsy mihinagna maraindraigny hely niany e! Hum, ankamorena ahy zany, tsy anah marigny bôka miasa tragno mah nama ankamora raha be magnanjany. Nanakefigny rô tsy mandeha antanimbary kô tsy voky ke olo ndriky hitady tsy ampinanina. Ary izy koa rô magnanjany fogna andana mandeha mandoko moa za zany mbola tsy tihetriky ambony fandriagna eketo e! Eh zalahy eh! Anay kamo raha marary sa raha magnino ô maha namana gn'eritreritry tse tsy ela ambony fandriagna aky. Za tô baban'i Davela disa ka reraka, mbô ngala hegny hely ambony fandriagna aketo, tsy raha isan'andro zay, hirotoroto fogna, za rô tsy nahefa eh, hegninahy tô tsy hivonoky. Humm, dikan'izany boka zake mirotoroto isan'andro igny tsy mbô mahay reraka aminà, anà tô fetsy ary tia tegna koa. Hody e! Hody nareo ato. Hitanà zany avy edy zare zany eh, tony any boka na raha koragny aminjareo eky tsy hay. Anà fô kony baban'i Davela mangorohoro aminjare fa tsy za a, ambilady zare andianako agny. Ehe, raha eky aminà edy izy mangala baraka tegna akeo eh, ambilaza andeha ampiditry zare. Ody ato baba ndraiky nine. Ho azy to tato raha reroa. Mandroso ô! Oa ramamane! Anah miboaha fa zanakatsika fogna consto ato e! Salama malôha Iadaha. Salama Ravinanto ô, akôry aby reo agny? Ehe, zahay ho agny tsaratsara fogna e! Moa, Davela lahy e, akôry areo agny e? Ehe, tsara fô agny nine fa ngô mare mbô mamangimangy. Aô, tsara zany e, ke manankôry tokatragno agny? Zany tokony izy nampandeha fitagny nine, izy koa tokatragnonay akagny tegna tsy milamigny e! Hum, tsy milamigny. Raha ino moa raha tsy mampilamigny zany agny Ravinanto ô? Ehe e, amin'ny ankapobeny malôha avy amin'izany kare raha tsy mampilamigny azy e! Satria baka izy amin'ny tragnonay io ka montsonmontsogny fogna e, tegna tsy hay raha mahazo azy, mô tsary mivôlagna e, koa tsy an-tegna kony mampivôlagna azy, He he, karaha olo tsisy vava kony e. Ho azy moa zany hiveriko raharaha hafa. Zy ravina ataovy magnanio fogna toetriny zy ô mila ampovolagny zay izy vo misokatra vavanazy. Fa le toetranazy montsomontsogny zany ndreky mety voisy aminazy koa zany e. Fa na hoandriko ravinanto tsy masiaka aminazy. Za tô iada tsy masiaka fa fahitako zanakanare io mitsy tsy tia za. Eh tsy agny ndreky baka nanono. Davela manakory tsara be kny raha tanao agny zany. Za tô baba tsy magnano zany fa ravinantonare fô mety fa misy vaiavy hafa ambadimbadiky mahatonga izy magnano raha magnanjany. Aiza kendriky misy vaiavy hafa hitan'ny masonà zany. Anao de izy mamoromporogno akeo ade. Ary eo de za malômy raha magnanjany e! Sady Rahely magnanjany boka tokony tsy hampimaly izy ty fa za ady mitodika aminà Daviela o ino moa raha nambariko anà aloha ka nandeha nambady igny. Uhm mila magnaja tokantragno ve hajaigny koa vady. Hena tsara be ny izany. Ary ino fogna raha mbola mampimondromondrogno anao am tokantragnonà zany agny e? Ino? Fa raiky aminà za taody raha angala baraka zahay am tanàgna aketo fa tsy anà nahatonga zahay tambonin'ny tany teto fa zahay nahatonga anà teto. Mazava aminà zay zany an? Ya mazava zany baba. Aa. Ary izy koa mbola zany fogna raha andeha vao lava tragnonay tô am magnaraka, atako mahevoko tsara anà tavela. Antegna zalahy eto mbola miasa lôha am fagnamboaragna tragno tô agny. Avy koa nake hanosy koa salôhonay koa. Anabaka izy koa ialany baba tsara isambarana mbola misy olo manambola ho triko angala vady anah moa tsisy eky ary zahay tsy handray anah koa. Mba hao akaiky zany rababanay e! Hum halako baka e! Vahivy be hotry tany mbala mila volagny fa tsy ty mahay malapagnaha ary ravinanto tegna mbala maro eh tavandrenay ho azy ndrindra am tragno ahtay. Nihiny baba boka fitiavan-kariagna fogna e fa io malôha tsy maintsy ataoko hevitry fo hisarahanay ndraiky lalahy. Ary ato ato vao maika atako fa raha tsy tiany ambilahy zay misaraka. Za olo tsara te nambady fô ni-forcegny fô. Ato hoe Demeline tany Tsikondongasikona tamy ty igny eh fa na fogna tsy nandeha ana ze mahita azy manankôry tsara sa ratsy? Humm izy ndreky kony tsy ratsy fa atô rô lavitra e! I tsy lavitra fa fahitaviko anah mety tsy zatra mandeha tongotro ary za hita anah izy kofa misy raha mahavignitra za atan'olo aminay ao ka afa atô edy rô tany imboako e angalako sorisory. Ohh ko ake fona aminenigna ze zany fa ny tena marigny eto findesana vaiavina. Eh fitongasako vaiavina ka marigny ndraiky eh atô nanankory. Hitanà raha tanà zany e tsika tô hisaraka e tsisy atakandro. Oa! Karaha akagny ndraiky ny mba nikoragna. Le vaiavina ka volagniko findesiko eto io kony anao e. Na zah mbola voniany ndesina tato ke ana io tsy atokisako za. Io edy Emeline mahakamo zah zay mikoragna aminao edy eh, tsy mahay sangisangy, zah nikoragnanakahy fogna fa tsy marigny aby igny. Aa ataovy zany fogna fa avadikintsika hely koragna lario eh. Aa avadiko manankory zany? Mba firiagna zany moa na mandeha miboaka am mamako akagny e ozy izy. Aha! I baka am mamanao eky, zy moa raha fanambaranao azy anao i misy olo iarahagna? Izy nagnontany ke nambarako eky ny marigny, nanankôry moa? Ehe, tsy nanankôry ndreky fa anah boka aloha ka hivolagna azy taminazy tokony nijery taminakahy malôha e! Fa izany ndreky raha fa vitanah ke ehe, efa tsisy fagnampodianagna eky. De ino aminjay no mahavita Emeline nandra ny volagnin'ny mamanah izy kofa naharegny hoe anah misy olo iarahagna? Ehe, tsotra fô ndreky kony raha nivolagniny tao e, andeso tô olo zany mba tiako hita ozy. Ke zany aminjay no nagnotoniako anah teo hoe hafiriagna na mandeha miboaka amy mamako akagny. Zany rô Emeline mbola asiantsika fandinihigna hely e, fa volagno amy mamanah fogna ndreky izy mbola ho avy oa. Aô, volagniko aminazy ndreky zany fa nala ry za magnano raha mampavandy zah e, magnano ho avy eve tsy avy tsy tiako edy e. Humm, ya ô, zah tô tsy maintsy ho avy agny fogna. Zany edy rô tiako aminazy e, avy ka tsika mbô mahazo malalaka am fiarahagna io fa tsy raha mivônivôny lava fatantsika ake regny. Ino loatra fa mba raha mbala mampidoko anao antsoy agny Mickaël e! Mbola tsy vita fa mba taratasy karakarainao akagny zany. Ha, Jima zany, matoa za mbola tsy mody mbola tsy vita raha ataoko aty. Tsy haiko hoe ino raha mahamekimeky anao amin'ny fodiako zany. Meky za satria afangomana ezaka zala dia afa mandeha volagna raiky mahery tsy mety havy sa na io afa nazonazon'ny vaiavy niantsoy ireo koa e. He, hafahafa koa anah ndraiky farifaranah io, aty tsisy zany, fa justement madamo e, fa zay tokony andefasana vola saraiky fa zay misy raha ilaivako vola. Afa vola koa Mickaël, raha tana ino loatra moa vola alefa aminah isan'andro io? Hikarakaragna taratasy mamany e! Sady manafo aty re tokony mbo amemena vola ve mbo vita malakilaky taratasy. Sady zay hitanay anie mbo fa te hody. Aa ke vola ohatrino koa tadiavina azy ke zany? Ataovy trois millions cinq any e! Ka mizaha ve anie mbo misy vola ataokitaoko bazary nie e! Aô tsy magnino fa alefako zany eve fa na après an'izany ko mbola tsy mody andianako akagny enà. Eka mamy e! Za anie tsy maintsy mody kofa vita raha ataoko aty e! De zay va zany. Eh se madame ô! Asa mbo hainà daoko manambady mandeha antsohihy zany, mila taroa menimeny. Fa Morella iny malôha am fotoanako za mandeha mody tsy maintsy tapaka lalan-drà zanak'olo iny. Tsy haiko inona e efa tafiditra lalina mihitsy amin'ny anakahy e! Nefa tsy kisodiny fa za efa manambady. Azafady kony Fredo laona zany kony tadiavin'i baba akao e. Zany ambilà basy za handeha aminazy agny. Akory ato babe. Eh avy agny fagnahy mbô mahatsiarotsiaro de mandalondalo, ino koa ny atao e? Ah ny atao ndraiky baba tsy de misy loatra e mitandrigny nareo akagny. Ya eh tsara zany. Za endriky sosiko fa mangina tsy mahatokogno fa misy antonde aminare baba eh. Humm raha mba inoko zany agny baba, volagno tandrignesagna azy. Sitonianko anle baba ndriky somary masadekatra de volagna azy eh. Raha nanankory loatra iada, atsika tokony fa mitovy ologno raiky e, asa ino ko raha mbala mamitamatama anah volagna raha zany, volagno raha volagninah fa zany tsisy ino. Sitony andry ko le baba tsy maintsy volagniny fogna e satria aby ka le raha fa mahatery ary avake aminjay efa tsisy olo tokony havaha azy ko tsy anao auto tsy zany baka zy moa fa hitanà baka zay eo akafa nitôzitôzy am fagnanaovagna tragno igny ary tegna fa niezakezaka zahay eo am fagnanaovagna azy tafo asa zany baka tsy vita ko tsy fagnampiagna. Ya tegna marigny ndreky kony zany babe, k'ino aminjay no mora tiana azoko agnampiagna aminjany e? Angôvo sa vôla sa fitaovagna? Ko fitaovagna zany ry kle baba za tsy magnano izy complet fô afa tsy de mampanahiragna loatra any amin'igny e ary angôvo volagnina zany mô fa hitanà vatan-delahy baka fa samy magnano herikany ho efany fa ny tegna marigny resa-bôla fogna izy ilako fagnampiagna aminahy. Aa vôla e! Hivôlagna zany izy ke i baba sarotro be aminà, za kony le baba fa nivôlagna taminareo hoe Izy ko misy raha mampanahirana hoy za, aza mihafahafa mivôlagna. Ary za tô tsy de olo miwerawera loatra mô izy ko resaka ara-bôla zany tsy mindragna fa tompony e! Zany mbola le tsy hoiziko anah igny mbola le babe. Ya, aleboka ny raha marigny ambara, kihotry ny aminjay mo vôla tadiavinà zany kao. Ah, le vola tadiaviko io mbaloha. Tonga de tognoniko le mahavita jusque am farany le babe fa za tô vognona hagnefa amizany. Humm ko hivolagna le mahavita azy zany mbaloha baba karaha sarotro eh! Satria boka tsy antegna magnano azy. Ary izy ko magnanjany le baba atantsika magnanjô eh! Tsy hoe za tsy matoky anao am vôla fa agnontania tsara be le mpagnamboatra azy hotrino mahavita tragno jusque am farany hoa. Ary evakeo ny tiako aminazy, tragnonareo tonga de hitantsika par pain hoe fa tsy tafotapotiky io aky. O koa zany ry kony le baba tsy halako fa zio moa zany antegna tsy de managna enti-managna loatra agnanaovagna azy io mahazany izy tsy ko mbola tany asisy potika fô avy anazy ke zany nivôlagna anôhagna ara-bôla eh tsy halako baba eh ary zay hitanah tegna ravoravo naharegny raha nivolagnina ake zany Ary tsôtsy kony zany kanay nanambadianao, koa tsy zany boka tsoko tegna voa mafy zahay. Ary ndry kony tegna tsoko voa mafy marigny le baba e, fa zy zany mô noho ny fitiavako zanakareo de za nagnanaovako raha jiaby aminareo zkey. Ya e, misaotra betsaka anah feky ny amin'igny ravinanto ary angatahigny tomboeko tany nialan'ny vôlana nitototro boizike aminay. Efa azonao moa re lah lamba nitenenina taminakahy iny e! Asa ino koa raha toman'izy naminakahy manaraka? Tegna misaotra betsaka anah malôha Mickaël e, am fividianana lamba aminah tô. Ary hitako fa tsapako fitiavana zah. Vôla mandeha un million nividianana lamba aminakahy fô. Haa, dikan'izany za koa tsy nividy raha taminao tsy tia anao? Aha, bebe oe, tsy hoe izany fa zah tamzigny te raha mbô juste te hikoragna fôgna. Aa, zima zany, tsy raha haiko. Fa tsy kay bebe na de zagny na tsy zany fa tokony mividy moto amizay fa za hempoka dia hongotro io e. Ha, jere koa mama ty fa mitomany moto koa izy e! Antegna zao fa afaka un million koa tam raha nazy teo, zeo izy fa mitomany raha hafa koa. Hum, ty manjary ialagna fa mahafahito manafo. Io edy raha tsy nomboky aminah i Mickaël e raha koragniko tsy tohizana, asa ino raha mahavariagna anah io aka. Hay, za tsisy raha mahavariagna zany e. Ary iny fa raha tsy nanohizana koragnana carte igny. Humm! Zay vo azoko. Nahita vaiavy nandalo igny anah io za fa raha tsy nanohizana koragnana carte igny. Nda raho agny zigny koa tianah. Ndao. Za mba aza atositosika anah karaha ma. Anah ma tsy mahalala menatra ankilan'olo maro jiaby io. Humm! Raha tanabaka mafagnigny igny zaho e. Antegna amin'io setry mivolagna aminah. Kaiky ndraiky raha hafa raha masetry anah. Fa raha anah ty moa relah mba ataovy moramora kely fa za anie tsy nijery vehivavy nitenenina azy zany e, fa za nandinika raha niteneninao. Ary marika ena nandiniky raha nikoragniko tebas ary ino aminjay agny valiny. Valin'izany mora, ndraso za fa hanafatra moto naka avy Majunga any kamy alefantsika aty izy. Sady ambarako anany e, moto naka zany bol d'or mitsy, anao mbô mahay bol d'or zany? Hum zany tsy haiko e ary mbola tsary hitako koa, mankory koa moa raha magnanjany? Kaiky ma mama ty tambahoaksa be karanty magnano miseho role aminakahy eto. Nata bol d'or mihitsy eny. Ataoko mahita tsara ananakahy ianao ato ato. Tsy maintsy ataoko ampanaovagna azy ty. Andraso fa hisomaiko jerinazy. Bol d'or zany ambarako anao tsy haiko ty. Moto farany be vata ambonin'ny tany eto. Ary izy koa mbola moto mitetitety guidron reo mbola tsy izy reo. Ataovy sérieux, raha mbô manankory loatra mô moto zany kake tsy hitovy dazany regny. Ah! Ambarako nanao check ty, itsy kila olo misy zany fa zay olona boss boss reto foana misy an'zany. Humm mba poera poera ndraiky enah toy eh! Oh! Zany tsisy koragna oeraoera fa koragna la vérité ambarako nanao zany. Humm kara tsy ho tiako ndraiky fagnafarana zany eh! Haiko be na ze vehivy nentsito. Anah koa magnafitra zany potika aminao aby. Ke karakory zany? Ambela fô zany le resaka moto? Sintrany izy ambela e aletsika mividy raha hafa misimisy varany. Sagnatria ny vavany anah azony vehivy madiniky re. Zah amizay lasa tapaka sotro aketo. Raha mbo halany haniko za zany niany Zagnahary a! Tena mampiasa loha za marigny bôka raha novolagnin'i Emeline igny niany, be kibo zany izy hoy izy igny. Heliky baka nivandrivandragna zay fa tojo raha eky antegna ndraiky toy e! Asa ino eky raha atako? Ary za aminjany ko mbola tsy naiky niboaka tam ray aman-dreniny tagny e! Ary zany izy ko hen mama donc maty eky za he! Na izy akato fogna masiaka zahay tsy magnano tambagna fa lombolombony sake pilopilo sindra kiky izy maregny raha magnanjany oh! Fa za edy donc mahay raha torotro za amsiaky e! Ary ino ndreky mora tsy mampihinagna anah ato olo ary ô karaha vesiko misomasoma sotro kefogna anah raha misy ino. Ehe tsisy ino ndreky zy mama fa hanigny tô ndre baka karaha mbol mahamevaka e baka za zany tsy de tia hinagna loatra. Anah zela ary tsy hoe tsy tia hinagna fa kabaky mintsy tsy tia anah. Humm zany moa zy ary enah hazanjagna tsy hihinankanigny agnatin'ny tragno ka tolarisiko fa zany edy anaovanao azy e. Anao amin'ny olo mbola tsy mampidi-bola be agnatin'ny tragno toy ato efa magnano fiririagna kapoka be magnany andraso anafo mahavelon-tegna agny zay afaka anao magnano raha tianao atao fa izy koa mbola mipetraka amin'ny tragno anah tsy maintsy raha tiako atao fogna arahigny. Ya zany boka ny tianao amzy morela aza voasaka ny mama magnanjany anao i rô misy toetra e asa tafiriagna koa zany vôlagna taminah hoe kaboka tô tsy tiako. Ary iny fôlary raha tsy mampihinagna anao ake ô sango amaragna hely igny. Angala baraka zaza lahy e! Ragniragna hely nanino moa zy morela anao io de za mikapokapoka akeo e! Ziko larina bonina mbô hitan'ologno fogna e! Tiako hena mamaravinantina zagny aho e! He vaiavy makoa hely ze zagny ka. Mantsintsingny re zaza reto mantsintsingny mafagnengnegny zah fogna raha atanareo indre Lary, azôvy koa moa vaiavy zany e, azôvy. Za toa mama tsy magnano vaiavy zany e, vandin'i Morela fô zany izy e, mitady raha voasiaka zah fogna. Izy ndrô maman tena tokony volagnina aminjany satria izy efa misy lalaha fa tsy avoaniny hôlogny kone fa baribariny fogna eky. Eh Lary ô anao de za mamôromporogno akeo eh! Anah nitakako tam vaiavy zah ankilifahinah izy tamin'izany ko mama ni-presenter-ny taminakahy lastene i ragnanareo eh ozizy. Ya, fa mô salifahagna kepoka anare roa i ke satria samy magnano. Fa zao raha volagniko aminareo e, izy koa misy edy raha mahazo anareo akagny, zah manasa tagnana aminare fa tsy nahefa zah ndraiky adalagnanareo i, ambileo agny anare mibaby problème mahazo areo akagny fa zah tsy namanare. Ah, ialagna tsiny hely zah izy koa misefaka koragnanare zany e, fô mahakasiky koragnanare teo igny, regniky baka zegny te fa zah tsy ninenagna, fa maha babanare zaho, zah tsy maintsy mandray koragna hely, izy koa mahakasiky hely fahagnanare zany, ialahy ody e, mbola dianere mbola tsisy problème io ody. Izy koa avy aminakahy edy antsika akato tsy idiran'ny problème fa lario edy karaha hitako hampiditry problème antragnontsika akato. Mbala hely mama vaiavinazy zagny ka hoe zay tsy mbola eo amin'ny 15 ans na 16 ans ke. Eh eh! Atavo ô atavo fa izy ko mikotra antragnony zamany rô hafaka fogna nehinehinazy fa efa izy nambarako are teo igny e izy ko misy edy raha mahazo anareo za zakeo agny fogna problème nare fa aza mitarintarigny aminahy e. Oa zalahy e, mboa misy olo tsy manjary eky amin'ny tanàgna toy e. Lahinako hely mbola tangalagna ambiny zalahy e, izy ekegny tsy hita e. Antegna vahinjaly nikarakara izy tegna tany firy vôlagna. Andro araiky fô ndriky zare nalaka azy. Ary fehifehely lamba mena natako amin'ny tongony igny tsy nahatagna zareo e, kanefa izy igny mbola natao fampitahôragna e, beko mbô tsy saikin'olo alaigny edy tony. Ehe, nendra maty e, mba lalôsogno fô. Fa indriky andro araiky takariko zareo amin'ny tsy halatralitranjare i. Ataoko mifantazaha fô, ary amizay fotoagna tsy maintsy angalako jaly anahy zare. Ary izy io ndriky efa misy olo tsy matimaty lolo aminazy io fô andraso ndriky mbola tsy de terigny izy de sy nisy tratra tsara be ny ambodiondry eke izy aminjay tsisy fialagna. Afa azoko akako ny ransehana baban'i Davelao e! Tsohana fa iseko fô. Ia, tonga dia mbola ao agnatin'ny ladosy eka fogna moa Zahiro, mbola misy raha mampiasa loha zaho e. Misy raha mampiasa loha anao? Ze zegny tsy efa raha mahakasiky tragno koa, tsy haiko hoe asa ino loatra raha mbola mampiasa loha anah mahakasiky zy, karaha faravinanty fô mandre an-tagnana raha mahakasiky zy io, mbola ino koa e? Anah doko mihevitra za tô mbola miasa loha amin'ny raha mahakasiky tragno, afa tsy agny fa raha hafa. Aa, kay raha hafa ino ô? Zany boka raha tokony atanà fa tsy magnano tsianjery maty eke, hitanao eh afanefan'olon ko kolabentsika igny. Akôry afa zany edy raha nivolaniko tamina tam fotoagna igny e, otry zay zegny kofa nohanintsika, anà tsy nidirany asa lôha be nagnan'io edy. Nihina tondroko boka koa nohanigny zany fogna tsy dinihinazy igny koa nohanigny edy akôry tsisy lahiny. Aiza koa moa tsisy lahiny eke, lahiny akôho marobe am tanagna tô. Ia, maro kony fô tsy nihintsika e! Sady tsy fombako lesy teboka mihinankinagna raha tarimiky io ô! Ehe, izy baka ze, ary he be olo nahazo zegny e kagna ravoravo fa tsy hitanà fogna e! Hum, zah rô ialanao e, karaha fa nazahoako nafagnigny zah ndriky koragnanà zany ndry. Ary zy avy amy fivolombolagna anazy io hoanigny hoanigny eke tse ty f'efa nahavery azy. Moi, tsy avy aminahy rababany e! Ary zy moa ndraiky fa avy nizahazahavanao amin'iregny velo regny satria boka amin'iregny matetiky fipitsipitsany zigny isaka harivariva e! Zay hitanà fa tsisy tany tsy nandehanako ô, ary efa nizahako birovan'olo atsimo regny sao de nagnaraka vaviny fa tsy tagny. Ary izy koa fa magnanjany efa amboara de eritreritrinà rababany moa anà efa pôly amin'ny ekôhinà zany e! Aiza hitanako ndreka fa nagnamboatra eritreritra e, koa mahakasika koa tsy hitigny edy ibo karaha tsary fa tantsy mody andro vao isaka harivariva i. Ary zay hitanà tegna fa miambigna amy sekola ndraiky sabôdiny satria tsy atokisako avake le zalahy rô tsy angizigny koa he be mbo agnatin'ny raha i. Raha zany ndraiky moa efa nahatana porofo mahana mikapokapoko agnaragn'olo ze zany. Tadidio raha fa mampigadra mamotomogn'olo tsy tratram-bodiondry zany. Zany ndriky kony mbola tsy nataoko dalaly amin'ologno e, mbola anao zay raiky fa nivolagnako ize zany. Ary mba tsy ze za hanambotry zare fa desako zare tratrako tsara be ny amle tsy ahavalianjareo azy. Ary madame tagnagna fa zatra mitsotra i sarotsarotro aminjare ny voky. I tsara voaovanjare satria raha voasatro. Ologno kony raha babany sambisany e, amarô zany hasameteta, halatra de ndeha milomantegna. Za ko andrô gaga ke zidiko sambanjare fa mampanjary, tsy dinihinjare fa alahelon'ologno fa raha babenjareo aminazy. Manakory loatra moa la ry fanapahan-kevitry na mikasiky kiboanahy toy e, izy tokony tsy vato e. Ana zany ndraiky karaha variagna aminazy toy. Eh, za hitanay ndraiky Emeline tsy variagna aminazy fa efa agnatin'ny fandinihagna azy edy zazikito i. Ho azy zalahy lario e, ke mbola fandinihagna azy fô raha atana zeke i, alagna nivolagnako zigny tamina. Samy ambigny izy tô fa miboaka ke hitany mamako zay vao na mikoropaka. Eh, tsy mandigny zany ndraiky fa izy koa araka ny hevitry hitako akato maloha Emeline, ale rô zy ho alagny e. Ha! lary? Mbola lahy tsy nanjary manena wi. Efa zany edy ze moa solution hitanà. Efa zany edy rô Emeline solution tena hitako malaky e, tena malaky beka problème tô mbo tsy mihititra lavitry. Ary zy moa fa hitanà tsika zky tô samy mbola tsy mahavelon-tegna ary samy mbola mipetraka am ray aman-dreny aby, mahazany io rô tsy maintsy ialagna fogna e! Ary en plus n'izany kone anà oui mbola hely mbola tsy magneva anà mihitsy hoe hiteraka zany. Matoa olo niditry ny fitiavagna zany lary fa tsy zaza, zany edy raha ambarako anao e! Ary na ino lary raha atanà na ino, kibonah tô tsy alagna, anà mora hamono za, tsy hainà moa fangalagna zaza amze ke mahafaty. Eh, hamaragna ny olo nangala zaza regny Emeline tsisy natika anaze raiky edy ho faty, ary io rô kô tsy elanà, ambelako anaze raiky bada problème io eh, za hiala. Aa hiala anà lary hiala anà. Ke ino fogna zany raha tavandraina hatako ô, anà meky hevitry tsy arahanà, sa aleo fogna za hagnatombôzogno avy ke aminjay ny maty akagny misimisy varany. Epoka tsisy zany lary. Ana zay ko nagnaraka koragna naharagno tam voalohany etsika tsy nagnantoa. Afa ela nandrako mandeha miboaka am mama tagny fanilaniana aminy andrasoandraso fô. Ke nohony zany lary magnomana ana fa raha tô tsy maintsy ambarako mama mbilatsika ave sa mibata problème. Oy ay aza be kata raha magnanjany edy e Emeline a. Ehe lary hoe tsy maintsy atako zany fô satria aboka fahitako ana agny ambela za arake minisy tô nefa tsy karoa nagnano azy ke za mbela nabata problème manokagna tsy possible baka zany ambilà fô andesintsika amin'olo geda ologna tô de eo amizay ny tsika mahita ny tohiny. Ah mangidihidiky zalahy lohanah zany eh! Ary ziva am volofotsy madiniky vovoho tsiry re fogna. Ah mblà madamo antsovigny hely mbô mangala zitômo. Ah nagnadary loatra raha zany ndreo. Oa madamo ô! Oa madamo! Fa avy ko antsantson'i Fredo lahy zegny e, sa ino koa zany niany? Misy ino mô zio e? Ah zalahy, magnanjany izy tanàna ko fantsovin'olo, anah malaky tô oa zalahy. Mafahiny zah fô. Humm nankôry izy tô ihany e. Azafady edy mbola hely volofotsy enahy tô nahe nagnadary zalahy izy tô ato eh. Wa Fredo lazio moa zany fa raha nagnantsôvana zah teo igny sady mbola ino ko mangalagna volofôtsinahy Fredo la ô tsy hainà moa na i fa antitra. Zah edy tavela tsy tiako atana zany eh handrihandritry nanino ty tovolahy be hotra zah tô ankitana fa antitra zany. Eh nahalana na tiana Fredo la fa na i fa antitra eh ary enà na i fa matra fa raha zegny marigny hantitra enà io ô hantitra. Ambilao agny tsy hoako za nadita nahantra zany fa zany tsy manitry zaho sady nahita toaty da vila nahenà seky zaho na io loso maligny ho ana le maty nagnano nangingigny hely tigny. Tsy hoe zany aina saika Fredo la fa ziboka matetiky koragna marigny zegny e halan'olo. Aô hatofogny davila o hatofo fa nahandro ny erikeza ho anatefabava ana zala malakondraha fogny e. Azô Fredo la vangona tefabava zegny za eky e mbô tsy joroako eky e na babako ndraiky niniko mbô tsary nikasi-tagnagna zah ke sindraky eky enazy ke magnano magnorohoro zah amy tefabava zegny ô donc e. Oh donc ny ino moa zy io ana mo raha mal eo ko amin'io akoana davela hoe ary za ko mafatena mitovy am za mafaty kojeja regny tsisy dose igny. Ozizenà o fahitako anà hiboka am tory mifanagnambolanà izegny avy ana mivolagna raha koragninazy. Eh magnanigny e tsy hainà mominjezy vola fô mahavita raha jiaby. Aô trogno sady enà apetrako lasite fa za indipode mitambogna anà agny. Miala kely sy mikonena hoe vay avy mitady mahamemana. Akory Mikaely, ana ze mbola milaza fa mahadigny zaha am ludo tô. Tokony efa ela nagnanaovako izy tô e. Hay, ekeko ny anah efa ela nagnano azy e, fa za tsy vao niany koa nanaovako izy ty. Ana amin'io tsy vo niany nagnanaovanao azy, nefa vatonana taraiky mbola tsisy tafiditra e. Fahitako anao niany ndraiky vavany foagna fogna e, tsisy pasoesan-draha aby. Calme anah fa saoma ty ne mbola tsy vita e. Anah ma mihevitra hoe nampiditra roe defa handresy moa? Ah, aza miditra an'izany. Humm! Aza midrika amizany oa! Hitanao eboka izy niany tohogno? Are tsisy miala zagny! Téléphone anahy tô niany ko mi décharge noho ampiasaintsika. Ino idirako amin'izany? Ave téléphone anakahy lobaty, zaho ave tsy azon'i madamo antso eo! Ary za niany kofa reraka ke! Mankory! Mazava ho azy baka anah kôfa magneky reraka zagny dikan'izany fa resy e. Aa, hitantsika e basy zany. Fa resaka edy resaka Mickaël fa za io tokony alaina am babako ndraiky miniky aminjay fa za io rô fa tena ambadianao e. Maninona tsara Morella o, ambodiany ndraiky koa ny raha noteneninah teo fa tsy reniko. Voila, ke tsy regny, zay bka regny fa mô raha natasary tsy regny fogna. Aha, tsy hoe zany Morella fa za iny mbô te handresy anah misaoma ty e, ka mbô hitanah baka za concentre tsara. Resaka fanambadiagna zany raha noteneninah teo iny e. Accord jus raha azonao honony fô anah fa raha mankalkalefako olo. Hitanah Morella e, aleo aloha tsika tsy de mirotoroto am vadiagna zany e, sady aleo koa malôha tsika hifampijery toetra hely. Hifampizaha toetra jusqu'à firiagna loatra ke toetrena hela jiaby regny ke tsary hena oay zalahy eh! Izy io anie Morella toetranà nefa haiko e, fa izy mbola tsy jiaby. Sady tsy haiko ne mahamekimeka anà hanambady zany e. Raha teneniko aminao, somoetreko malôha la vie. Izy koa hifagnaho amy la vie zagny Mickaël i tsy ho vita e hantrekentegna. Ewa, marina koa ndraiky izy tsy ho vita e. Fa ko mbola am taognonao zay malôha aza beky midimiditra amzany. Volagno fô ny marigny za tsy angala vadianao oa fa tsy cerveau nah ahodinkodignonao akeo oa. Sady ambilà fô ajanogno ze tô ia misimisy varany. Hay, anà ty ma Sofy? Mbola nikilifahinao fogna zaho aô hum. Anà koa mangingina kely fa téléphone nakà ty maheno, asa zovy eky manantso zaho ty ato. Ha madama, akory eky ty niany. Izy ty malôha tsy maintsy hiresina fô eh, mba hialagna am hoalahoala. Ary magnino mo appel anah atao karaha tsy mety resigny e. Hitanao, andraso saraiky e za fa patron-naka Majunga any miantso ty. Allô? Ya, zay vao namagnano mandray téléphone, nagnino ma za navela nanso ny libre? Za te madame mbola nagnano zavatra tambadika tao oo, téléphone naka aty amindray ny charge, de zany tsy narignesako appel anah teo. Aô, mahita fagnodiagna fô baka anao ô! Fambara za Mickaël, aiza moa quartier misy anao antsoy aketo misy andianako aminao a. Anah zany moa madame mi-test za sa manankory e? Tsisy resaka test zany Mickaël e, fa za hitanah efa antsoy aketo. Amparikazo mintsy za mikoragna aminazy keo i. Ataovy sérieux ma! Tena marina ma zany resaka anah zany sa mbola blague fo? Anah izy koa fa tsy mino, volagno aminah agnarana quartier misy anah eo aminjay anah mahita azy, marigny sa vandy za afaketo. Zao basy izy e, teneno hoe atero am boutique Hasambaragna zaho e. Boutique Hasambaragna? Ewa, boutique Hasambarana Ambalabe ty zany. Boutique Hasambaragna zany mivarotra lamban'ny zaza vo teraka reny. Koa efa tonga eo anao, antsovy zaho. Ok basy, mazava adresse. Sagnatrian'ny vavaka tena ho tonga marina madamo igny? Ah, nalohako zany ndray koa narary tampoka eh. Io malôha mety tsy possible fa izy mba te hagnorohoro anakahy fo. Raha eky aminà Fredo Lanampo diana mô za tsy tiako raharahigny io. Ehe ze raha tanafogna ataovy fa za tô tsy mimpody. Ambilafogna tsika fampiritarita jusque antragnonareo agny. Aiza zalahy namin'ny olo tsy nitoravigna io fô nagnano hodihody be ky zany baka tsy mety aminahy eh. Zy mô tavandraina ze mety aminah fogna tana mô tsy mahay ologny hempaka za hempaka hempaka. Eh tsy sempaka anaziny za mô namory sy namana ambadiana sitrapoko nihinao eh. Aa sitrapo ambarako na tsara kony za tô kô tsy ni-forcer-ny babako ndeha hinambady otrzay mbôla tsy nanambady. Za tô tsy te hilala zany fa ny raha heky anagnano mimpody antragnonah agny fô. Aô ho hitantsika epoka zany. Ody ato baba ndraiky maman. Ody e! Karibo! Salama re baba ndraiky nine. Salama e! Anare tô moa ndraiky raha nagnino e? Karaha sesesiko baka havevy agny. Tsy vitan'izany, mbola nampahazo vongivongin'ny sako koa Davela tô. Azafady edy malôha Nini akamo baba. Ia, izay ao ambadika ka. Andraso baka antsovy. Oa rababany e! Oa baban'i Davela! Wow! Ranankory e! Mbô malakely ede nao, zaza reto ato kony mitade nao e! Nankory toy agny. Raha. Entagna ino aby moa reto agny? Ehe rababanay na zah kony mbô gaga e! Ia, afakeko babana zay ke Davela, koragno aminjay raha tianao ambara e! Zao izy baba ndraiky ninay antony naviako izaho tô hody aminjegny eky mô tapitry fotoagna tokony nanambadianako. Hum ana tô moa raha zaza lefika saranjorogna am rano mandevy, zy moa sambarina hotry tsy magnaja igny vadiagna ike tôdy tagny hôdy e hon. Hein, mba mivolagna hely eto ko nenah ya da. Andraso hely edy malôha, oa Davela ô, ino mô raha nahatonga anà nanapa-kevitry ndeha hody zagny zanako? Hum, ninay tsisy nino fa le fô za mipody mipetraka aminare atô eh. Mipody mipetraka aminay tô manakôry ndry ko manatô e! Ôlogno zany ko mahay geda zany edy tokony hiala ray aman-dreny fa tsy hiforomporogno ndraiky aminay atô koa. Raha eky aminà Davela miaraka am vavanahy ke mivôlagna zany bateb angazinao anà mipody ndraiky am tokantragnonareo agny. Azafady aminà baba tsy hoe zah mamaly anao eky moa zah tô fa tsy mipody agny eky na lintenao eky ambozogninah niany. Zaza tô zalah tegna lefitra marigny e! Ehe izy koa fa zany ry fitadiavina alena ilintegna feky misimisy varany. Ary natao manditsangana andeheza ndraiky e! Ehe zaha dia lanao izy atao an'izao gorana pakombozogno zy aleko feky zah tsisy tsy de zah voabaraka am tanagna toy eto. Rahaiky aminah raha babany mipitraha tsara anao mipitraha tsara zaza i kofa tsy nahefa aza tiregny izy am safidenazy. Zany boka raha mahavao anah. Tsara tsy sitrapon'ny zaza efa mikoro arahinao e. Tsy dinihina baraka azo antsika zaza re ko misaraka. Ino moa fa baraka tsika amizany. Fomban'olo miaraka kony misaraka e. Ary matoa zare nagnani dikan'zegny tsy anjara. Izao amaragnantsika azy e, raha zany reboka lanina re malomaloky fogna, zany kanare kofa tsy mipody aminaha, vôlanaha jiaby nagnamboariko tragnonare io ampidiano. Accord, zany boka tadiavinareo roa mianaka amzy, ary anah madame mamaly teny zany fa satria anah mahalefoka zaza io aky. Mama, za tô kony tsy nifagnaraka taminare am raha mahakasiky zany e, ary eveke analalahy tô hagny, azôvy moa nivôlagna taminao amboary tragnonay, tsy nehinehina fôgna, ambilaza agnamboatra zizika am farany e hoizena, havize de nisy raha tsy nifagnarahagna, zany amizay ndraiky anaovanao azy? Eh tsy haiko e sady baka mitsikombakombanare fogna, nambelanare vita tsara tragnonare ve aminjay ny zanakanare nasianare nody. Heverinareo tsy haiko baka tsy polipolitikinare. Eh tsisy resaka zany ra vinantô zira aloha nazia raiky fogna izy nampisarika re na zahay tokony mbo tsy nagnampora nagnanio fa refa ampiritiritabagna edy hitany ake io eh. Lava be zany le baba. Hagnampody moa nareo mivola zany sa tsy hagnampody volagniko kone. Izy koa zahay mbola ravinanto tegna tsy hampody vola anah zany eh tsy haiko torinah tragnonah io eh taterina am sarety ndesinao aminareo agny. Ha! Zany ndreky moa vavanao? Zany vavanao? Eh tsy hoe zah mierigna anandriko ravinanto fa tsy sofigny ny volagna zigny teo eh ary tsy horogno koa fa vava. Ndao ary, ary sangavy mignomana anareo fa fankahita tsika manomboka lagniny niany koa fa zany edy hinaovanareo azy. Asa fa adidy madamo afa voamboatra anah mbola mba hindesiko ndy tournée raha io koa nefa maregny anandre ndraiky raha mbola tsy taitra. Wa zalahy natoro mika e! Magnomagna zany tsy hela. Tokony firy moa lamba indesinao akagny e? Aza tamin'ny raiky teo igny ndraiky madame voa o lamba ndesiko baka vitsy ary fotoagna nasagna tsisy ary lamba jiaby naloto ke dikan'izany madame amy dianaha raiky tao tokony mbô tana maromaro hely e. Hum, dia hely tsy ampy herignandro ro Melike hilagna lamba marobe magnanjany, ana tô moa raha ndihy geste sa ndihy hiasa raha diana mandeha mi-tourner io akagny e, mahana mila minday lamba maromaro volagninà zany. Ana ndraiky da vilaza magnanjany e, tsy tanagna helin-tegna andeha homboazagna moa tanagnan'ologno magnankôry eky lamba jiaby kô maloto ezeky raha isikiniky aminà avy eke na avadika anà moa tsy matoky za eh moa za antilahy be magnantôka le mbôla ndeha hagnano alifahagna zany. Zany edy le tsy fazahoagn'olon-draha igny zay rô Melika e! Zah te tsy ery nivolagna anah hoe ndeha hagnano olo fahagna fa zah tsy ery nahita kay hoe ologno andeha tourner tsy ampy herignandro zany kay ndeha lamba sac raiky zany lah tsy fatan'olo raha magnanjany e. Ary izy koa magnanjany basy madame le hisany miady aminah fa valogno ataovy agnatin'ny sac ka ô. Oa mama, manakory moa tafandokisagna ankaboka antsika toa? Atale ritriritry igny sa atale fontrifontry ranony? Ataovy ridritry hely izy io akao e, niany baka kota misy ranony manjary tsy tsara koa. Aa ya mama. Asa mbô ino madame raha nahazo fa rahalahilinao i zio ana nahay nisy fagnazy tato ho ato afa tsy ary nirendrako ne avy eo izy nahay nazoto ho ana nagnano tambogna antragno ato. Humm na za kony mbô gaga aminazy io e, asa fa nahay geda ke nitombo fagnahy io aka nahatsapa fa tsy nety raha natako hatrizay ke mbô hangala fagnahy hely e hono. Mety zany angamba fa tô araiky vaiavy tô hagny mbô tiako tontohatry zy madamo eh nahay nafy saba mbô tanzy agnatin'ny tragno ato anakony kô mahita lamba skinny mandeha miboaka aky regny zipo trineketreky ndraiky short zingeza regny afa tsy mahay megnamenatra za babany mandika lôka anahy Raha fa magnano dontsadontsa fô magnano. Anaty ondriky tôtôlambo mafeno raha e, dontsodontsahy nanino ndraiky ake. Ody! Ody ô! Oa madame ô, zany mo raha ody aiza? Amintsika akato? Sa raha aretin-tsofiny lafo fa naharegny zigny ty? Konkom-baravaragna be tegny tôtôlambola aiza koa amintsika akaton-daza ny ampidiro. Ah, mandroso ô! Salama tompoko ô! Oa, karaha ny raha bandraky ranomasony tô, raha misy ino ô? Azafady kamo Lary. Hum, Lary, akao izy zay. Mandroso anah koa hitady azy. Ya, misaotra. Io aiza ny madamo olo mitady larizy nampandrosoiko avy ta fô zaho mbola nampiditry azy tsy haiko raha nahalatsaka ranomasonazy. Zaho baka e, zaho fogna masonazy ndre maseky bongobongo, anah to mora hazovy va yaveh? Azafady edy izy ko mety e boakeo edy malôha lary o. Oa lary! Oa lary ô! Oui maman! Anao edy ve tô fa misy olo mitady anah kony ato e! Ok, j'arrive tout de suite! Ato amin'izay ny zah mame mouin! Fa baraka tsika tô, fa baraka, fa baraka zah ô! Emeline mosy tô tato! Ao tsara edy baka nahafa i baka io olo io mitady anah mbô hainao edy mozy. Mama ma izaho tô tsy mahay olo io eh, azovy moa izy io eh? Aa atana sary tsy haiko azah lary o, zao raha ambarako anare agnatin'ny tragno tô eh, zah hiby kibon'i lary de nitoravan'ny ray aman-dreniky mandeha mipetraka aminare tô zany. Ouh! C'est toi ne nitindrian'i Masantoko fafako edy voadena ialako ny tany naringnesako azy tsao za sazohan'i Iblisy fô. Anao e tôtôl azo magnano mandehandeha zegny edy e tafandray na za zay raiky fogna hibata problème am raha tô ela ry manankôry tsara beky ny koragna zazahely ho nihinà marigny moa kibo io sa nihinjôvy. Humm tena marigny mizio edy e mama e kibo io karakaraha ninakaha. Karakaraha nihinà sa tegna nihinà zazalefaka tô e. Nihina izy. Oa Zagnahary e, zaza lefaka tsisy fagnahy manena tô. Oay e, maty e. Karaha nasekina hino vanja mbô nihodiny aby lary tsy ndraiky torany eky. Zah tsy maro koragna aminah hoe Clary hoe efa miaraka vavanah sy kezany mivolagna inda arogno lambanah indeso agny vaiavinah efa zah tsy mahatarime re. Atako angambany fa mazava zay. Oa mama, mandongoalitry aminah lahy zaho ô, mifona ah, za aza toravina fa tsy haiko lahy tany imboako ô. Matoa anah nagnano olo fagna dikan'izany efa hainah tany imboanah ary matoa vaiavy hely iny atana bikipoka dikan'izany voavelognonah ary zah efa nivolagna taminareo mbola vo tsy ela zay izy koa misy raha mahazo areo zah aza miantsomiantso vonjy aminah eky fa samby olo mibata problème anazy. Ke za zanakà zany mama tena saiky notoravagna e. Echec ke tsy magnaraka raha koragniko ke. Allô bongozo hentigna ana miaraka am vadinah efa zazan're efa tsisy te hita reo i. Ya mama, tsy magnino fa andeha za. Nanegny eky za zany tsy nagnaraka hanitra anareo e. Zegny zay ko narahiko edy, za tsy nibata problème nafy be nagnantô e. Hum! Kay mbô ino edy mô raha vitanao amin'ny taratasy naboakana zazikey Mickaël e? Hay, anà ty mananjary tsy nahay namaky teny koa fa izy naboakako anao. Efa fahaizako mamaky teny edy baka antagnako ana raha zikezana. Izy tô ndreky ne tsisy raha vita eh, mbala izy avy tagny tsisy raha niova. Ambara tsara be ny Mickaël, ino marigny raha nataonà tatô hela jiaby zao? Raha nataoko taty ty anao eh. Za tsisy raha natako koa tsy nanamboatra taratasy reo. Mbola vandrasana fô za Mickaël io mbola vandrasana za. Asa heverina ologno tsisy fagnahy donc za tô de valivalogna fagnahake. Na tianà na tsy tianà Mickaël, niany niany za napaka be fa tsy maintsy mody antsika maregny. Ah! Mody? De atao karakory zany taratasy ty? Raha fa tsy namboarinà tô am lafy agny ankizy tsy efa igny. Fa tonga Majunga ao agny antsika, mahita raharaha aminaha ana. Kaiky moa zany tsisy raha natanao aby tatao am fandanindaniana volanah fogna. Ary raha fa nafimelomelo zah nagnaraka anao tatô igny. Izy io anie madame tsy hoe zany fa. Mangina! Anah fa takatra ny marigny izy kaiky mbala ino koa excuse-nao amizany. Moi, tato mora nisy ologno, azafady eh, raha tonga de niditra. Anah tô ihagny dôko vaiavy tô tsy nampianarigny la politesse na avy amy tany misy anah avy avy tagny, anah zalah mande amy tragno misy ologno tsy magnonkogno moa tonga de midriky fogna, asa zôvy loatra babanah tô ihagny. Oui, ary tsy hely fomba fiteny madamo e, matoa zah nidriky avy tagny tsy nagnonkogno, misy dikany. Ino zany le dikany mbô ambara zah edy? Mba hialanareo any koa mikabary zany, ino ma dianao aty? Wala he, fagnontaniagna tokony mbala hipetraka koa moa zay zagny Mikael, ino koa moa raha diako ato, ko tsy hainà. Ah, zay vao mazava aminà. Kasaiko-nà Mikael. Karakory ke ataoko ty niany? Za malôha tegna tsy hiteny mihitsy e, satria zay efa takatra amin'ny coin marigny. Tsy minenagna anà Mikael, fa zao raha ambarako anà vaiavelo tô e, Hitanà lalagna nitsiforana te, hitanà koa lalagna iboahanà, mazava lalagna tsy amy rotra. Am fomba akory moa anagnana droit manao raha zah agnatin'ny tragno ato? Anah moa zovy? Za moa mbola tsy hainao, hitanà peratra am tagnako to, vady mariazin'i Mickaël drako. Ah! Manankory zany Mickaël? Mankory amin'ny ankory koa ma izy zany zio? Efa izy zany. Izy zany mankory, tegna vady mariazinà marigny moa zy? Anao ty ma goa sa masonao io notapenina carton? Tsy efa hitanao ma izay io peratra mariage nay io. Ke saikina, saikina, saikina Mickaël Anao io lalahy tsy nanjary tsy nampoiziko anah nahavita raha jiaby regny. Tegna azafady aminah mama tsara fa fiainagna ifakarany eto. Eh ma za lehilahy be ty ke tsy ho hisy reserve. Anao koa nisy reserve baba ka tokony efa nivolagna taminah fa tsy fônah aratinao Courage ngiahy eh, fa magnantô fô kony atany fiainagna tô fa izy eh, sady enah ngiahy miala agnatin'ny tragnonay ao ato mô brosse nify tsy ampy colgate zany eh, fitiavana enah efa lany daty. Ya ô, hody edy za Mickaël koa fa tsy tianao ô, tsy nampoiziko za zalah mibata problème be magnantô e, izy koa mbola mitany tô fa za tegna tsy hagnano fitiavana. Manankory amin'izay no fahatanareo tragno toy e? Mety aminareo sa tsy mety aminareo araka ny fahatavanareo azy ty? Haiky aminareo dia aza mitamatama fa maro olo magniry ty hividy izy toy. Araka ny fahitako azy ndraiky tragno toy ndreky raha miady aminakahy fô asa manankory eky hevitry madama? Izy tô moa ramose fa tsy mahazo miady varotra eky zahay ka raha mavesatra loatra boka vidiny nambarana zahay eo igny e. Aa na izy tokony mbala ambonimbonin'igny noho ny ery mipetraka amin'ny tanàgna tokony nandafosiko izy mitovy igny e. Anah ndraiky madama aza be koragna fa alaintsika tragno sady izy tokony tsara e premier position. Aô tsy magnino base alaigny tragno to k'efa complet tsara be ny moa taratasin'izy tô ramose. Dresy tsisy raha tokony hitahoranare zany fa re taratasy anazy hitanare io. Ya hitanay ndraiky baka zegny noho zay te nagnontany taratasy fa zay tô matahotro dagorogoron-draha eh. Mahazo matoky nare fa tsisy gorogoron-draha azonare mitô satria tragno tokony efa voajoro e. De zay zany. Ara-tsika fa tonga de handeha aminao agny e ndeha hignisika vôla. Allô hehe akory ke tsy izy mbola mipody fô mbola nagnamboariko tragno e le baba tagny baka mbola nagnano hambahamba vava tsoko tsy nagnamia taratasy tongasiko mobily ndraiky sefo fokontany ehe tsy naha miala fogna aky ambilao agny mbô anjaranjariko mibata problema.